Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family Betelma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 ariary par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Tafavotra! Tafavotra! Avela! Avela! Tsy mandeha, ataovy daholo tsoa tsy izay atao lah. Aia lah. Tsy avela mandeha zaho. Za nandresy a. Patron. Ka za tsy avela mandeha fa tazomy eto aho azonao zany. Tsy avelany izy e. Izy tsy fantany fa misy tony any. Io ndre aloha de memory raha fa vy mikrosy io. Ina? Vy hoa io. Aiza zany? Io ndre aloha. Miondrika aa miondrika tsara mihitsy e. Miondrika ambanimbany de mihemotra. Mihemotra. Zay. Ka mahazo misaoty eto aho zany. Ah. Aiala! Aiala eto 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 lah. Aiala. Aiza Eto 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 lah. Eto. Ah. Ah. Ah, todia lah ty. Misy inona ty ao? Misy inona ao? Ao. Misy inona? Misy inona ao? Ao. Esory aloha le tananao zany. Ah, maloto borona azy io. Inona? Maloto borona. Taimborona ve zany? Ah, taimborona. Zany? Ah. Adandandala raha angalao papier hygiénique ialahy. Inona? Adala angalao papier hygiénique ialahy zay. Taratasy, aia lah. Za kosa aloha patron miala tsiny aminao fa tsy hahavita an'izany aho. Fa ahoana lah mamaly? Ha? Analika ndray ianao io aza. Ao jereko aloha e. Aia lah. Zay. Zay aza. Lafy mitapitapy. Tsy mitapitapy zany fa tena analika ndray ianao araka le voalazako anao zany. Alika ahoana ilasaiko maka taratasy ve dia analika? Za aloha tsy manao an'izany aho. Asainao maka taratasy avy eo de hoe sambory le vorona de fafao fa avy nanao maloto. Eo vorona avy mikakà zany de ho diovina. Iny le dahako papier hygiénique eran'ny tanàna io. Za aloha tsy sahy manao an'izany aho. Nandra tena nandra viandra lah dondrony lah azo lah. Ahoana moa mahatonga ahy haverina amin'izany? Taratasy asaiko alain-draha hamafana an'le ato fa tsy hoe taratasy andeha hamafana vorona. Zay no manandra an'lah. Ah. Hitan'lah, vonona ataon'lah elah. Ah, taimborona tsy mba maloto. Inona? Taimborona hoa tsy mba maloto. Rehefa maloto dia maloto, iza koa moa tsy miteny an'izany amin'ny omby, fa rehefa maloto dia maloto mivoaka taty nge reny e! Dikan'izany rehefa kaka dia kaka, azon'lah, manambony morale lelah. Ko maninona no nandoa? Ha? Ohatran'ny kaka pigeon aza le izy fa somary madiso a. Tala mihatra amin'ny vorona. Raha koa. Aty mbola tsy ny Benoît ihany a. Tena mbola tsy ela be zany a. Oh. Oh. Sady nga ty. Hoe ahoana ty? Ahoana? Inona mahafalifaly anao io zao? Inona mahafalifaly anao? Ah, da tafita tsika. Inona? Tafita. Ajanony ihany ty. Eny eny fa tantanao aloha maninona? Ajanony igny. Eh. Eh eh. Vélo. Ah ah, vélo izao fa vélo fa inona ny antony? Ajanony agny amizay io. Fa maninona? Ajanony io. Fa ahoana? Tôbily ratsy. Aza azavao aloha le izy e. Avela avela ty. Reveko zany ty. Ajanony agny amizay io. Ie, Ajanony agny. Ino fa inona ny antony? Ario io. Ario ataovy zalahy fataperagny. Eto fa akora. Ratsy ry lahy. Tafiditra minisitra zandry lahy. Nomination farany teo. Moaly. Ilavy ah. Io ah, janony ah. Ndraso aloha, ndraso. Ah, janony any io. Mangina aloha lahy dia mba hinoana tsara. Zandriny lahy lahy nge ny ministra fa tsy lahy. Ny mangina aloha lahy mangina. Lahy ve aloha teto Madagasikara foana lahy teto foana. Tsy mipetraka teto lahy. Toe-tsaina tsy mitovy amin'ny lahy ny toe-tsain'ny olona rehetra. Taloha isika. Zao, henoy aloha zaho ah. Iry le ohatran'ny aluminium ry ameo le bandy vaha mpividy aluminium. Henoy ny laza. Milaza zany. Faharoa, elah miantso ny kôfy rehetra fa manao arrosage ny any hariva. Zandriny lahy ministra fa tsy elah. Tsy mitovy amin'ny sain'ny lahy ny sain'ny zandriny lahy. Fa elah be tsy mahafantatra hoe ministra. Ministra le ty zandriko a. Zao fotsiny e, zao fotsiny, raha taloha aho dia manaiky. Ka zay ny saina Andraso zavaiko aloha, andraso aloha. Tsy Raha taloha aho aho dia manaiky. Zao fotsiny teneniko an'lah fiovan'ny toe-tsaina. Ny olona zao a, lasa manondrana hazo sarobidy. Potiky Madagasikara. Mamono olona zao tsy mamono olona, mangalatra zao tsy mangalatra, potika ny toe-tsaina, ny fihavanana n'inon'inona potika. Tsy toe-tsain'ny lahy tsy toe-tsain'ny olona, fisainan'ny lahy tsy fisainan'ny olona. Aza ahoana re, aza misaina amin'ny fisainan'ny olona fa tsy elahy izy. Tsy azon'ny lahy mihitsy le zavatra lesy. Tamin'ny talahy minisitra taloha maro be io, taloha reo, fa tafita iaby ty regny fianakaviana. Andraso aloha. Ndraso aloha fa vibra! Vibra! Allô! Androany hariva! Efa mizaka anazy sy zahay aminanga aty. Ah! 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 Ah, inona mampiakatra tension an-dRabôfy amin'izany, inona? Zandry lahy lasa minisitra, eny izy aloha somary bebe fo igny ah. Ah! Ah! Ohatrinona? 300, 380, ya. Tsy problème zany, tonga de asoko zao zandry lasa minisitra. Ah, ya, ok. Inona problème? Niakatra aloha ny tension Rabôfy de mila an'le fanafodiny amle nomination ministre le zandry lasa ministre. Azonao? Izy somary bebe fo io manko. Io tonga de asoko fotsiny izy io tonga de tsak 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 atero chauffeur aty. Ay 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 ay. Efa nomena anahy ny numéro ny ministre. Nao sy zakana raha anao. Miantso anazy ialahy io, miantso an'i Bôfy. Ah, Minisitra. Raiso letsy ah! Zandry ah! Fa lasa minisitra koa zalahy reny. Tsy mandray mihitsy. Eh! Ajanòno aho io dia ario agny amy zalahy agny io fa efa lasa minisitra zandriko azonao? Ajanòny any io ah dia alefaso amy zalahy mpanao fatapera agny. Anso averina ndraika. Tsy nandray? Tsy mandray mbola. Mba mbola manao staff meeting angamba reo. Azonao zany? Antsoina zao staff rehetra mivory. Azonao? Tsy azonao izy, hein? Monsieur le ministre! Zokinay aty ka! Ah! Ya! Falifaly daholo zay mianakavy a! Ya! Ah, dia mbola mamerina fiarahabana anao ndraiky e! Ah! Ah! Ka zao a, zao monsieur le ministre a! Ya! Ah! Eh ay tsy magnino ataoko maikimaika, miasa anao fa marary mama zany, marary, miakatra kely tension-ny, ah! Dia mba mila vola kely zany eo amin'ny 300, 300, 380 mille hividianana fanafodin'i mama. Eh. Tapaka. Tapahana. Ahoana hono? Tsisy tsisy magnamiamia vola zany. Mamany nefa io. Mamany, samia miezaka io, samia mamelona ny tenany. Zay anie le efa teneniko an'lah. Tsy tsy ny toe-tsain'lah hoa tsy toe-tsain'ny zandrin'lah. Azon'lah. Tsy azoko mihitsy anie sady tsy azoko e. Amboary amizay tôbily io. Ah iny amboarina foana. Aleo amboarina io tôbily io, amboarina io. Tsy maintsy amboarina vita tsara io. Ah, am'lah ve sao de misy vola am'lah? Omeko elah lesy tsy manina maman'lah nge mamako e. Ah, tsika sy elah le hipoitra ny mpirahalahy e. Omeko elah zany, zay ny olona ry mahasoa ny fahasalamana. Za nge tsy ny hoe olona vao nahazo toerana de tonga dia. Tena marina, marina, marina raha zakain'lah teo, marina raha zakain'lah teo. Io zao teneniko an'lah io e. Ah, teneniko an'lah ny namana no mamelona fa mety ny namana ihany koa aloha mandetika azon'lah fa fidio ny namana. Fa zao efa tsy ananan-kavana ny toerana dada, tsy ananan-kavana ny toerana. Firy moa ireo taletalehan-javatra isan-karazany sy ny anona eo. Iza? Sao dia mba izy ihany? Mbola misy crédit la? Misy sao dia mbola misy crédit la? Hiantso an'iza? Ah mba tenezo aloha zay tsy tsy tsisy arrosage zegny hariva. Tsisy. Ah zany mbola tsy niantso n'iza n'iza. Ay mbola tsy niantso la. Tsisy arrosage zany hariva. Zay. Zany Fa mbola gaga misy e. 380 mille mba vidian'ny Tsy fanafody maninona mama. lesy zany a, tsy maninona, ndao ndao ndao. Ndao, ino moa ny fanafodiny iny e, zany ihany, izahay anie nividy an'ilay manaraka tamin'ny indray mpandeha iny e, de Ya. captopril. Captopril. Captopril iny. Mbola mba ny ny any ny antozerisme iny mbola ao e. Ah. Iny tonga de iny fotsiny aloha dia vonjena anazy de avy eo hanina. Tôbily ty amboary e. Ty amboary sa tôbily ty. Vivez tous les moments forts du Road to Basketball Africa League. Tous les matchs du Basketball Africa League en exclusivité sur Cool TV FM et Telma TV. Et tous les programmes sur la page Telma Madagascar. Dribble, shoot, dunk du Basketball Africa League exclusivement sur Cool TV FM et Telma TV. Vola 1000 ariary ve lesy zay enim-bolana vao azo aminao a? Za aza mba anaovana loatra zany fa tsy reveko zany. Sa tsy ma tsy mba jerevy ihany koa mba ataon'lah. Ilah angamba mieritreritra hoe be Ary aza sandry fanao ary. elah aloha, aza fanao elah aloha. Ka maninona hatramin'izay ny fanao an'izany maninona? Hay fanao elah zany, fanao elah aloha zao androany a. Ny any amin'lah vola 1000 ariary a, ny raha amin'lah aty amiko a, enim-bolana tsy miverina le vola. Ka mba mieritrereta koa ary elah. Aza hoe za ihany no hitan'lah fa ny an'lah koa mba jerena. Fa tsy hoe bebe sandry ialahy, Inona bebe jerena loha ialahy jerena iny. aty amiko aty, inona jerena? Jerena hoe ma- ahoana koa mba nataon'lah tamiko e. Ny an'lah angaha tian'lah ratsandry foana ny vola izay misy isan'andro isan'andro e. Mba zay mihitsy anomezako any an'lah. Mbola 1000 fotsiny ary Zao zany. rangahy le izy e, manomboka izao aho tsisy mifampikôzikôzy, samia miaina amizay fiainana. Mba hitan'lah zay, izay moa poakaty ny lohan'lah. Tsy efa lasa miambavy lavitra any ve lay tsy mba mandrato zava anona aty dia zany no toetr'androvana an'le fiainana. Ny aloha tsy Mba poakaty. eritrereto ny loha, ampiasao ny atidoha. Fa rehefa izany koa ny tenin'lah le ty, ny aty kely mahavita tsy mitambitamby koa aho ko. Ary tsy mifampiteny intsony manomboka izao. Tapitra hatreo. Fa tsy rariny kosa le izy e. Za ve mijoro ary resy mandritry ny adiny firy amin'ny 5 aho miandry an'lah zao amin'ny 6. An? Mba tsy mety kosa e. Angaha efa nasaiko fohazin'i lery aho. Asain'i lah fohaziny ahoana? Nga tsy hitanao io taratasy io? Io. Zisy. Fohazy aho rehefa amin'ny 5 mois. Fa maninona aloha no manoratra taratasy? Ka apetraho aloha lah, apetraho aloha lah. Aa za hitsangana. Hitan'lah zany le izy zany an. Zay sy lery zany mifamaly. Ny tsy mifampiteny zay efa ho efa ho 3 andro zay. Raha tsy mifampiteny mihitsy zay de rehefa misy zavatra tiako tenenina amindreo de soratako. Hoe ah nankaiza ny akanjo bahako de mamaly izy. Nosasana. Azonao? De inona zany ty zao? Iza io soratako io zao hoe poazy aho rehefa amin'ny 5. De tsy namaly izy? An? De iny aho tratranao teo iny ka. Namaly izy? Ahoana ozy? Io, valiny. Mifohaza fa efa amin'ny 5 zao. Fa ianao no tsy nijery. Zay moa voa anao. Aiza moa misy, nga misy olona matory dia mijery taratasy? Ka zay nge tsy maha logique anareo zay e. Mpirahalahy ihany nareo de. Io. Eh. Eh, calme, calme, calme. Oh, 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 oh. Zao ah. Zao. Henoy. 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 Ha? Mpirahalahy nareo de miady. Tsy mifampiteny mandritry ny firy andro. Ha? Iza tadiavinareo hampihavana anareo? Ha? Vahiny? Vahiny avy any ivelany any? Ha? Sa iza? Ha? Sa mila ampidirina amin'ny adinareo daholo koa ny fianakaviana iray manontolo? Ha? Miresaha nareo! Nareo anie zoky sy zandry e! Mpirahalahy mpiray tampo! Galerie ary reny nananako vola 500 ariary izy enim-bolana tsy naveriny le vola. Galerie ary isaky mahazo trosa tonga dia tsikinana anazy foana. Zay zay mahavoa anareo e. Toa amizay tsy hifampiteny. Zay indrindra zay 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 zay. Mifampiteny ange zany e. Zay zay. Mba miresaha dia miombona. Zay 1000 ariary ve? Dia maninona zany? Matsiro lesy lafa fohaziko amizay any. Efa tapitra k'efa lasa ny tôbila zany efa lasa any Antsiroanomandidy. Zay ve tsy efa tonga any Maintirano? Rehefa mba hiombona aminao le zandry a, de mba miresaha. Le tomobile zao efa lasa any Zay, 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 fa de lozako a, fa tsy maninona fa de rahampitso indray tsika mandeha tsika selahy a, rahampitso tsika selahy mandeha. Tsika zao te tokony hoe zany nge volana. Fa rehefa ohatr'ireny aho dia fohazy aho, azonao zany, Ka fohazy aho. zany avy anao manaraka ny tena rany a. Inona ary ty? Fohazy aho rehefa ohatran'ireny, azonao. Dia satria ohatran'ireny zao hoe misy. Ka efa namoha anaraka ny tena ara-dalàna mihitsy. Ventre là ny hoe pompe. Inona? Pompe. Ah, pompe, misy misy pompe. Ataovy ny pompe là aloha jereo. Fa tsy pompiana baolina sy pneu ve zany? Ah, pompe zany, pompe ho an'ny ohatran'ny miaramila ireny. Kareraka be aminao zany. Fa ventre là ny pompe. Fantatro ny pompe. Raha izay le ohatr'izao zany. Fa hanao an'le pompe là zany. Eny e, haiko zany e. Haiko zany e. Inona ny vokatra azon'ny pompe? Vokatra azon'ny inona? Pompe. Reraka. Tany lasa zany. Reraka hono. Manao pompe ve lah tsy ho reraka e? Tsy avy zay zany ny antony anaovana an'le pompe zany am'zay reraka. Ah, mahazo sandry tratra ohatr'izany. Ary ny fo? Ah, tsara fa misaotra fa nareo manao ahoana? Manao ahoana le manavinavy farany? Tsy azon'ny lahy ny fanontaniana. Ny fo zany, inona ny vokatra azon'ny fo amin'ny fanaovana pompe? Dobodoboka izy. Tsy mazava amin'lah le raha tiako lazaina. Maha tsara ny fo rehefa manao fanatanjahantena, tsara fo. Ay, ay, mahatsara fo ka, mahatsara fo. Nefa rehefa io ny tsy en forme tonga de maty e. Raha vao ny fo no tsy en forme. Eny, marina izany. F'elah olona mino Andriamanitra lah. Mino an'Andriamanitra? Hein? Ohatra re. Za ve no anontanianao an'izany? Mino tanteraka, mino tanteraka, jereo, jereo fotsiny. Eny, ireny an, ireny fisehoana ivelany. Eny e, marina aloha izany e, marina izany. Fa Eo io kosa anatiny ny ao. anaporofoko hoe mino azy aho. Satria ianao mitondratondra an'iny. Ah, io mba famerenana amin'ny saina hoe misy izy e, azonao. Fa iza ny anaran'Andriamanitra? Fy. Film efa nandeha be. Za zazakely ohatr'izany ve dia tsy mahay an'izany. Andriamanitra tsy film. Ah, le anarana tenenin'ilay dia efa René ny valin'iny. Zany hoe René ô, c'est le René zay any an-danitra. René. Zay René lesy mazava be zany mbola ho anontanian'lah. Misy zany. Mbola misy anarany hafa. Iny tsy mahita intsony aho. Mbola misy ny anarany hafa. Tsy mahita intsony aho, zay farany fantatro. Iza ary? Za ndray moa nanontanian'le bandy ty. Romy. Rangaha aza mitapitapy eky Romy ahoana taiza koa misy an'izany? Ahoana moa no lazaiko Aza azavao ary azavao hoe ahoana no nahatonga an'izany Romy izany, aiza ho aiza misy an'izany? Zavatra efa heno isan'andro. Farafaharatsiny indray mandeha isan-kerinandro tsy maintsy misy izany. Tsy Zanahary anefa ianao ka. Ito maniako Romy. Hitanao izany? Mbola misy hafa, Petrala, mbola misy hafa. Iza koa, inona koa? Amin'ny herinandro. Hitanao teo, Tourake, natolotr'i Mirimage.